Marary be izany ny lohako. Ah, marary be koa ny hatokako. Tsy haiko nareo an, fa za rehefa marary dia mitaraina be foana. Dia tsy maintsy misy an'ilay olona manontany ohatr'izao foana koa nefa. Fa ahoana e? Nga tsy salama itony e? Aa ka, mba te hizesta hiteny an'izany fotsiny aho. Eshii! Raha mba hizesta ihany tsy naleo na dada miteny anglisy. Marina izany? Fa mba inona marina moa no dikan'izany amin'ny teny anglisy? I am sick. Eny e, marina izany. Fa mbola misy fomba hafa ihany koa style hitenenana an'izany. I'm feeling so sick. Tsy dia tena izay loatra ilay tiako tenenina. Andraso fa misy an'ity. Under the weather. Arak'i Richard Lederer, izay mpahay sy mpikaroka momba ny teny, tery zareo tantsambo hono nangalana an'io fomba fitenenana io. Rehefa eny ambony ranomasina ry zareo ka rehefa sendra an'ilay andro ratsy iny, hitanareo rehefa ilay mifofofofo be ny rivotra dia rehefa ohatra ka ilay manonjanonja be iny ny ranomasina dia alefan'ny zareo any amin'ny cabine ireo tantsambo namany izay marary. Nanomboka teo ilay fitenenana hoe under the weather. Nalaina anefa izy io taty aoriana dia ilazana an'ilay hoe marary aho na dia tsy tantsambo ara ny tenako. Inona e? I feel under the weather. Dia inona no dikan'izany izao? Lazao azy ry zareo a!